Taranja basketball eo anivon'ny fikambanana AGF na ny vondron'ny mpiasam-panjakana mpanao fanatanjahantena izany dia ny farana omalaza paosy tetsy amin'ny kianja ny Asiera Ampiflo ny lalao famaranana teo amin'ny fidina ny amboara. Tosa omaly tetsy amin'ny kianjan'ny Asiera Ampiflo ny lalao famaranana fidina ny amboara regionaly eo amin'ny AGF ho an'ny taranja basketball. Sokajy telo no nitanterahana tamin'izany dia ny sokajy veteran, ny jeune ary ny sokajy mixte. Ho an'ny teo amin'ny sokajy jeune ary izay arahantsika amin'ny sary izao dia resin'ny oniversite Antananarivo manao akanjo fotsy tamin'ny satery detery 25/26 ny midy manao akanjo mainty. Ny fantanja tsara ny lalao an'ny rotota tamin'ity lalao famaranana ity satria teo ampiala sasatra dia nitovy 25/26 ny isa teny amin'ny solaitra be. Ny fanakaiky hatrany ny isa teny amin'ny solaitra be nandritra ireo ampahefa-potoana fahatelo sy fahaefatra farany. Tany amin'ny iray minitra tsy iravana no nampiseho ny tanjany sy ny fahaizany miaro tena ny oniversite Antananarivo ka mora ho azy ireo no nitazona ny elanelany isan-kely azony izay ny batany ny fandresena. Mitodika ny taomasina avokoa ny mpandray anjara rehetra amin'n'ity faninana n'ity afaka herinandro eo. Zao fotoana zao moa dia eo ampamaranana izay ny faninanana eo amin'ny coupe ary fanambina tao fa tsy maintsy vita alohan'ny fandehana makany taomasina dôly ny faninana Analamanga. Zao moa dia efa ampamaranana zay ny fanomanana ny lafiny teknika any Taomasina, ny eo amin'ny lafiny kianja, ny fandraisana ireo atleta avy any amin'ny région tsirairay dia efa mipetrapetraka ara-dalana dôly. Misy pisony kely sisa no alamina amin'ny herinandro ho avy eo. Eo amin'ny lafiny teknika moa fa mbola mampatsaina zahay fa hoentitra zay amin'ity andriambatoraka ity amin'ireo ialanany hoe zéro mercenariat na ataontsika hoe mpikaramanady zay ampiasainy ireo ministera tsirairay avy. Hisy logiciel mihitsy hoentinay isaky ny mpianja ny isaky ny aisita hanaovana vérification raha vao misy réclamation mba hialasa zay ny tena tanjo ny zéro mercenaire ho an'ny mpiasam-panjakana. Averina moa fa natao mercenaire dia ireo zay mana karapilalaovy na hoe licence na ireo tsy mpiasam-panjakana tsy mandraka rama amin'ny fanjakana zay no atao hoe mercenaire. Ny fanomanana moa misimisy any no antenaina satria eo amin'ny 5 ka hatramin'ny 8 no mpilalao isaky ny ministera eraky ny Madagasikara ho tonga ny tamatavy. Misimisy any io tsy mora ny atao hoe hitantana zany olona 8 na 5 zany. Ny eo fandraisana moa dia efa milamina atao tsy any amin'ny sekoly mpanjakana na ny tsy miankana no hametrana ro atleta. Ny fanomanana moa araky tifandrazako toy ny terrain fa vita daholo zay rehetra araky ny fitsipika zay misy amin'ny mifeny taranja tsirairay avy. Mbola verinay moa fa ny amin'ny fanomanana ara-teknika dia amin'ny 26 septembre aminomboka amin'ny roa ora no hataony ny réunion teknika ataoany. Misy fitsipika napetraka afatra ty Antananarivo tao amin'ny finana Analamanga fa zay ireo entité na reo vondrona na reo ministère tratra mampiasa zay dia disqualification totale zany vao manomboka defa disqualifie zareo. Raha hoe moa tratra melolo izy defa teneny defa tsy mampilalao fa mbola minier izy mampandao dia tonga dia miala andaharany reo ministère zay tratra mampiasa minier mbola mampiasa ireo tsy mpiasam-panjakana na atao hoentsika hoe mercenaire. Teo amin'ny vokatra hafa dia voahositra ho tompon'ny amboarainy koa ny primatura rehefa nandresin'ny trésor tamin'ny sokajy veteran ary ny MDN nandresin'ny ministeran'ny santé teo amin'ny sokajy mixte.